Dia falmerabantsika rehetra ny atokantranoany mpanaraka ny fandaharana Journal de l'économie izay arahinao eto amin'ny Cool TV iresantsika mikasika an'ireo vaovao misongadina eo amin'ny lafiny toe-karena. Tamin'ity herinandro ity isan'ireo vaovao tena nisongadina ny fiverenan'i Madagasikara tao anatin'ny AGOA, ny filoha Amerikana no nanambara izany tao anatin'ny kabariny ofisialy tamin'ny 20 ny volana Jona lasa teo. Mitohy ny fifampiresahana amin'izao fotoana izao amin'ny mbola itohizan'ny AGOA 10 taona na 10 taona indray raha tsy ahivina moa dia tokony farany amin'ny taona 2024 ny AGOA. Arovetrany ny fanadihadiana. Efa ny 10,900 orinasa afakaba nikatona tamin'ny taona 2024 vokatry ny fiantonan'ny fifanarahana AGOA teto Madagasikara no tafaverina amin'ny laoniny amin'izao fotoana izao. Tsy hanany sarotra ho an'ireo mpandraharaha amin'ny sehatry ny lamba ny verina indray araka ny fanazavana ny eo anivon'ny vondron'ny orinasa afakaba. Miantehatra amin'ny fanoanana ny sehatry ny fandraharahana tokony omen'ny mpitondra malagasy izy ireo. Madagasikara dia membre atao hoe actif. Dikany actif hoe African Cotton Textile Industry Federation. Io zany fikambanany aty amin'ny Afrika subsaharienne zany madefa entana makany États-Unis hoe hivondrontsika hamondrona ny hery mba ahafana mangataka hoe tapitra dia aloha mba ho alavaina kokoa zany ny AGOA na amin'ny faharetana zany na amin'ny entana azo bahondrana makany Amerika. Nanontaniana mahakasika izany androany atoandro nandritra ny fiaonany tamin'ny mpandraharaha ny Prime Ministre Kolo Roger ary nilazany mbola tsy naharay vaovao mikasika ity fiverenan'i Madagasikara ao anatin'ny AGOA ity. Zavatra tena tsara mihitsy raha ohatra ka konfirmen'ireo havatsika na merinage fa oka aloha izy angamba ny tokony hiteny voalohany miaraka amin'ny lehibe ny filohan'ny firenena malagasy fa tsy anjarako angamba tonga dia zany nandeha teny hoe nazo azoatsika na ohatra zao tsika. $7,400 tapitrisa ny vola niditra ho an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny fanondranana lamba tany États-Unis ny taona 2024. Ny ampitombo io vola ateraky ny sehatra famokarana sy fanondranana io no tanjona. Asa iray etsy farafahakeliny no entin'ireo mpampiasa vola hiverina miaraka amin'ny AGOA ireo. Etsakilan'izay, ho tapitra amin'ny volana septambra 2024 ny AGOA, mitoy ny fifampiresahana analavana io feim-potoana io, ahafahan'i Madagasikara ihanoka misimisy kokoa ny tombotsoan'izay fifanarahana ara-barotra izay. Ny fiatsorana ataon'ny filoham-pirenena hoe rehefa nianino izy filoham-pirenena hoe ametraka climat d'investissement favorable zay moa zany ombieny tena tamin'ny kabarina ataon'ny maly teny amin'ny lampa-panjakana teny avola koa hoe ametraka zay climat d'investissement zay mino sy manantena zay efa manomboka miverina tsikelikely ireo entreprise ireo ary ty anivon'ny GFP koa zany efa miezaka zay no mampafantatra ny mpiara-miasa taloha izay nandoan'i Madagasikara mba hiverina mba ahafana mamorona asa maromarona kokoa mamorona asa maromaro kokoa azafady. Mikasika izay entana afaka hondrana makany Amerika izay, maherin'ny 4,000 ireo vokatra malagasy mahasarika ny Amerikana amin'izao fotoana izao. Tafiditra ao anatin'izany ny vokatry ny asa tanana, ny hoditra, ny hanitra ho an'ny sakafo sy ny voamaina ary ny kojakoja amin'ny haingo sy ny lamaody isan-karazany. Sehatra ahafahan'i Madagasikara manarina ny mizanam-barotra izay mbola matiantoka hatrany eo anatrehan'ny fifanakalozana amin'ny États-Unis izany. Nisokatra tamin'ny sabotsy lasa teo ny taom-piotazana ny lavanila 14,5 tsara kokoa ny vokatra raha oharina tamin'ny taon-dasa nahitana fiakarana teo amin'ny 50,100 teo izany. Aravetrany ary ny fanadihadiana mikasika an'izay. Mety ho tafakatra hatramin'ny 500,000 taonina ny vokatra lavanila eto Madagasikara amin'ity taom-piotazana lavanila maitso 4,2 ity raha toa ka tsy nisy afa-tsy 1,000 taonina izany ho an'ny taom-piotazana 3,2 4,2. Ny fahamasahan'ny lavanila eny Apoto no mamaritra ny taom-piotazana mba ahazoany tahan'ny vanilina ray faingo 700 takin'ny tsena iraisam-pirenena sy ny abetsany. Ireo mpisehatra rehetra amin'ity seha-piarian'ity araka izany namaritra ny fanombohan'ny taom-piotazana ka ny asabotsy faraka amin'ny 20 jona farany teo izany ho an'ny morontsiraka Madagasikara na ny zone littoral izay mafana ka mahamora matony lavanila. Eo zany ny région montagneuse zany hoe tsy dia mbola tafiditra amin'ny anatin'ny toerana fa misy fahasamihafana kely izy amin'ny région littorale
dia misy koa zany région sasatsasany any amin'ny efa miditra faritany andapa fa mbola tsy tena ao anatiny any koa zany azy io resana amin'izay ohatra ny hoe ny beloka lokoa belambo anjelavabe dia anoviara dia noferana tamin'ny 8 juillet koa zany ny fanokafana ny tsena zany amin'ireny toerana reny. Dia misy toerana moa efa mangatsiatsika tahaka ny Andrakata tsy Antsahameva dia nitapahana amin'ny 15 juillet ny fanokafana ny kampagny amin'ny toerana reny. Fa rehefa ny toerana any Andapa no resana zany dia ny cuvette d'Andapa moa no mahafantarantsika azy dia iny zany no niferana amin'ny 31 juillet zany fanokafana tsena amin'ny cuvette d'Andapa. Ary misy toerana anankiray koa izay malaza fa tena mangatsiaka sady any anatiny any dia ny any région n'Andrafekona dia any amin'ny 9 septembre zany vao mivoa zany tsena zany amin'ny faritra reny. Ho an'ny taom-pivarotana 3.4 4.4 nampiditra hatramin'ny 7.10 miliara ariary ho an'ireo mpandrarara toe-karena sy ny fanjakana ny fanondranantsika lavanila makany ivelany. Ny vidiny lavanila izay mahatratra 5.20 hatramin'ny 20 euro ny kilao eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Hatreto Etazonia sy ireo firenena Europeanina no andranantsika ny ampahany betsaka amin'ny vokatra lavanila eto Madagasikara. Manondrana makany amin'ireo firenena aziatika ihany koa anefa sika. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mbola mitana ny laharana voalohany Madagasikara amin'ny kalitao amin'ny maha-natoraly ny lavanila vokarina. Na ny exportateur zany dia tsy maintsy manana fitaovana ataontsika hoe na ny magasin reny ary izay ho savana ary ho agréena koa reny mba hifanaraka amin'ny magasin izay ilaina amin'ny fikarakarana izay lavanila zay. Dia avy koa moa zany ny lavanila moa anisan'ny des produits izay tsy maintsy mbola mila certificat de conditionnement et d'origine ny CCCO dia tsy maintsy atao izay délivrena an'izay ary tsy hisy mihitsy zany niverana hoe lavanila ho tafaboaka tsy hisy an'izay. Ary efa nisy zany fiara-miasa miaraka amin'ny recette de douane mikasika an'izay atao tokoa ny faranamaso mba tsy maintsy anaraka izay lalàna velona misy izay zany. Isan'ny mahatsara ny vokatra lavanila ihany koa ny fanaraha-maso nataon'ny observatoire de suivi de floraison et de maturité de lavanille nanomboka ny volana septambra hatramin'ny volana desambra ny fanirany lavanila eto Madagasikara. Tany amin'ny faritra Sava kosa nantanterana ny atrikasa namaritana ny taom-piotazana ny herinandro farany teo. Niarina nanapa-kevitra tamin'izany ireo tompona ndraikim-pahefana avy amin'ny fanjakana Foibe toy ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana sy ireo solon-tena-mpanjakana ifotony ary ireo mpandrarara toe-karena. Miamahazo aina amin'izao fotoana izao ny setry ny fizahatany any Nosbe Elville feno avokoa ireo sidina enina ny azo ny faritriny tao anatin'ny iray volana. Isan'ny vaovao tsara ihany koa eo amin'ny setry ny fizahatany izay ny fisokafan'ny valanjavaboary loko be ao anatin'ny alany Sambrano. Fanadidina. Ny 20 jona ho avy izao isokatra amin'ny mpizahatany ny valanjavaboary loko be ao Nosbe mpizahatany maherin'ny iray alina no andrasana hatramin'ity faran'ny taona 2024 ity hatramin'ny 5.3 alina kosa ho an'ny taona ho avy. Valanjavaboary natao hiarovana ireo zava-mananaina ao aminy loko be hatramin'ny taona 2024 ka ireo mpikaroka ihany no afaka nanao fitsidihana tao. Ankehitriny efa nivadika ho park national izany hoe azony daholo be tsidihana izany. Teti-bola hatramin'ny $10,000 fa matsimbola avy amin'ny banky iraisam-pirenena no nentin'ny Madagascar National Park sy nanatanteraka izany. Fananganiny ireo foto-javatra sy ilaina andraisan'ireo mpizahatany no nampiasaina io teti-bola io. Valanjavaboary zao ataoko hoe ngeza be ohatra n'ity latabatra ity dia misy ataoko hoe ngamba ny ampahafolony no sokafana anaovana tourisme ny ampahafolony ary tsy ao amin'ilay toerana saripady ataonao hoe noyau dur iny tsy anaovana tourisme. Fa misy ataony hoe zone de service pour le tourisme, zone de service anaovana birao. Misy indray ataony hoe zone d'occupation contrôlée indraindray misy olona efa mipetraka atao tamin'ny nanganana valanjavaboary dia mipetraka eo izy. Zany hoe ny valanjavaboary dia misy le ataontsika hoe anak'Andriamaso dia misy indray le toerana azo hanaovana aménagement dia any amin'ny toerana azo hanaovana aménagement io no hanaovana le tourisme. Velarantany 2.7 hektara no misy ny valanjavaboary loko be izay ahitana karazana vorona 2.7 sy biby 7.20.
toy ireo valanjavaboary azon'ny daolobetsidina na parky nationaux maherin'ny Iroapolo eto Madagasikara. Ny fampandehanana ny fitantanana ihany no ahafahana mizaka tena arabola. Na Kruger Park ny Afrique du Sud izay misy visiteur be dia be mbola sahirana satria ngeza be ilay valanjavaboary dia ny vola miditra ao anatiny tsy tena mahatonga hoe azahoana tombony fa ny tena tetika dia hoe farafarasy aloha izay vola azo amin'io mahafe an'le fitantanana azy. Loko be zany mbola tsy ho tonga amin'izay isokafana io fa ny faniriana satria efa manana an'le ohatra ray tsika misy tany kely dia ho tonga amin'izay koa asa afaka anatiny afaka 4 taona 5 taona satria le olona ho ihany hoe nangataka an'izy io hoe asio circuit any anaty atiala mba rehefa mahamainy taninandro izy dia mba mitsofoka any anaty aloko anefa mahita varika la reptile mahita orchidée mahita zavatra mahafinaritra mahita paysage any ambony any. Circuit telo no afaka hisafidianan'ny mpizahatany ao Lokobe, mitsindry izay hatazanana hatramin'ny avo sy 900 metatra, kindro ahitana ny tena hatsaran'ny ala ary ramy izay mitondra makany amin'ny ranomasina. Misy ampahany tamin'ny valanjavaboary Lokobe ihany koa anefa no tsy maintsy nomena otrandrain'ireo mpandraharaha ara-pizahantany any an-toerana ka isan'izany ny ampahany ao Ampasindava, Antsaharavy ary ao Andranomainty. Toy ny isan-kerinandro dia manana vahiny isika eto anatin'ny fandaharana Journal de l'économie ho anty androany ity. Ny vahintsika dia Ramatoa Ralson Fensoa izay tompona andraikitra ao anatin'ny GEFP ary ihany koa Taleny orinasa mazava sportswear dia falmerabanao dia tonga soeto amin'ny fandaharana Journal de l'économie. Miarabanao Ramatoa Sitraka dia miaraba ampijery ihany koa. Isan'ny vaovao nisongadina araka ny fahanambara tao anatin'ny fanadidinana raha antsika teo mikasika ny fiverenan'ny AGOA ho resantsika mikasika an'izay indrindra antony nanasananao tato anatin'ity fandaharan'ity. Nanahoana ny ananareo orinasa ao anatin'ny GEFP nandritra n'izay fotoana tsy nisy ny AGOA zay ngamba ny loha no hanomboantsika azy. Voalohany indrindra aloha dia manatitra etona fisaorana amin'ny fitondram-panjakana Amerikanina izahay rehetra voakasika ny AGOA iny. Satria dia hafaliana tanteraka ho anay ny verenan'ny Madagasikara indray ao anatin'ilay firenena izay mahazo an'ilay AGOA. Dia araka ny raha malala be dia be mihitsy ny fahavoazana nahazo ny firenena tamin'ny tsy fisian'ny AGOA teto Madagasikara tao ny asa very tao ny vokatry ny tsy fahandriam-pahalemana noho ireny fahaveresan'ny asa ireny. Izany anefa tsy nanakana fa misy ireo orinasa be dia be izay niezaka mihitsy nitazona ny orinasa tsy hidy nandritra izany fotoana sarotra izany. Tao ireo tompona andraikitra nandray ny andraikiny niara-ny asa tamin'ny ireo mpandraharaha nahafahana hatrany nitazona ilay tsena Amerikanina teto Madagasikara na dia tsy nisy ary ny AGOA. Tao koa nanao fisokafana tamin'ny tsena Européenne mba nahafahana nitazona ilay satria misy zany ny fifampitokisana teo amin'ilay mpandraharaha sy ny mpiasa malagasy indrindrindrindra fahaiza-manao sy ny kalitao teto Madagasikara. Manoloana an'izay ary inona no mety hoe tombony amin'izao fiverenan'ny AGOA zao indray? Ny tombony dia be dia be mihitsy satria raha raisitsika fotsiny ohatra ny taona 2024 mitotaly 500 milliards de dollars ny totaly mbidin'ny entana izay nalefa avy eto Afrika makany Amerika zany ary 300 an'ireo dia avy eto Madagasikara fotsiny. Be dia be raha 300 zany no jerena dikan'izany zany dia ananantsika le fahaiza-manao ananantsika le kalitao sy izay zavatra takin'ny tsena iraisam-pirenena indrindrindrindra ny tsena any Amerika. Ao anatin'ny tombotsoa arak'izany ny fampitomboana ny asa, ny fanitarana sy fampiroboroboana izay efa nisy ary ny fanokafana ireo izay vaovao mbola ho avy satria be dia be ireo mpandraharaha ny andry an'io AGOA io tokoa. Ny zava-misy anefa ny araky ny fantatra hifarana amin'ny taona 2024 ny AGOA raha ny fantatra manahoana sy ahoana kosa no hoe fifampiresahana sy mikasika an'izay hoe afanitarana ny fepitaona iasan'ny AGOA aiza ho aiza mikasika an'izay amin'izao fotoana izao. Marina tokoa voalazanao Ramatoa Sitraka fa ho tapitra amin'ny farany taona 2024 io AGOA io ary efa tokony karakara tokoa zahay ny taona 2024. Misy zany fivoriana izay karakarainay miaraka amin'ny GEFP ny fanjakana malagasy ny avao amin'ny ambasadiny Amerika fa zahay eto dia manatitraritra ary manantena fiara-miasa avy amin'ny fitondram-panjakana mahefa anampy anay anafaingana ny io ny fampiarana ny AGOA izay efa akaiky ho tapitra io mba hahafahanay mampiroborobo haingana an'ilay asa
satria ananatsika le traikefa ananatsika le fahaiza manao a dia niny amin'iny a faritra sy mikasika niny ilana iny a raha miasa amin'ny fitondram-panjakana izay isorana eto sahady a ny fanampiana avy amin'ny zareo ny tena ilaina satria raha jerentsika ny ekonomia maneran-tany a dia aty Afrika no avin'ny ekonomia ary tsy lasa danja velively Madagasikara amin'izany. Feno dia feno ny vaovao voarantsika mikasika ny AGOA isorana ianao ny vahiny tato anatin'ny fandarana journal de l'économie. Misaotra betsaka anao raha matositraka dia misaotra antsika mpijery tompoko. Dia izay ihany koa ny manakatona ny fandarana journal de l'économie ho amin'ity androany ity manome fotoana anao indray amin'ny sabotsy veloma tompoko.